point d'infos, un CIV radio. Makasitra ka makapila tombo klasy tombo favy ankasitrana anao miaraka aminay amin'izao manao fanambarana ny firaisamony pirenena roy fa tsy misy ny fanoerana mazava ny ady amin'ny kolokoly eto Madagasikara. Manatanteraka sy tinina etsy Beoririka androany ireo mpivarotra manamorina ny farian'ny Beoririka tsy manaiky ny fanesorany kommune Antananarivo renivohitra izany. Ireo solombavambahoaka voafidy tany amin'ny distrika ny arivony mamindray no miresaka manohitra ny rarany ny asomamanina ho arantsika ao anatin'izao vaovao izao. Miarapa tomboko klasy sy tomboko vavy dia manasanareo eraka aminay hatramin'ny farany zoma 30 septambra taona 1950 sy 2000 tahiry Ramilinjatovo eo koa ny namana Noel Randrenantenaina no miaraka amintsika etsy amin'ny lafiny teknika anasana antsika tomboko klasy sy tomboko vavy ny vaovao atolotra eto amin'ny radio antsivy amin'ny ity atoandro ity. Vaovao anankiray nisongadina zany Michel Ralbera tato anatin'ny 8/20 ora ny fatratrarany sampandrarany fahatseranana ny bolongambolamena milanja 4/20 kilao sy 60 sy 70 grama teny amin'ny serana piaramanidina Ivato. Tombanana moa any amin'ny 3 miliara ariary ny totaly bidiny na 15 miliara FMG raha ny tsena ny volamena eo amin'ny tsena iraisam-pirenena no raisintsika dia manome an'io 5/50 miliara FMG io farafahakeliny zany. Lehilahy malagasy anankiray no voalaza moa fa nitondra ny volamena ary efa teny amin'ny lalana hiditra mihitsy ao anatin'ny fiaramanidina na ilay antsoina hoe tarimaky voatratra, izany hoe efa nilamina tsy nanana tebiteby na eritreritra intsony ity nitondra ny volamena ity ka nanjo moa dia nisy ny fizavana tampoka tao anatin'izay. Nidikan'izany Michel Ralbera nanana antoka tanteraka ny mpitondra ny volamena ary tsy antoka tsotra fiantoka tsotra moa fa antoka mihitsy ahafahana mandefa ny volamena ampilaminana sy manondrana antokosoko ny volamena 4/20 kilao any ivelany. Tsy olontsotra no heverina fa manome an'izany antoka ampilaminana izany, aleo tsorona mihitsy fa misy fifandraisana amina tompon'andraikitra ambony zany Michel Ralbera na ny farafahakeliny aza tompon'andraikitra eny amin'ny serana piaramanidina ary tsy lavitra an'izany ty raharaha anankiray ity. Tsy olontsotra no afaka hitondra volamena 5/20 kilao ka hosa hitondra an'izany fotsiny amin'izao. 8/20 ora atiorina moa mbola tsy misy ny anarana ofisialy mivoaka momba n'ity raharaha ity. Miverimberina kosa nefa ny amin'ny tambazotra sosialy ny anaran'ireo mpanolontsaina ny filoham-pirenena miisa roa voalaza moa fa efa zatra manao anytony trafikana volamena itony izy ireo ary dia miresaka moa izany sy mifamaly amin'ny olona any anatin'ny tambazotra sosialy. Ny fanontaniana izany tsotra Michel Ralbera ho savy ny fanjakana ny fitsarana amoaka ny marina momba n'ity raharaha ity sady anjavona fotsiny indray ao amin'ny banky foiben'i Madagasikara ireto volamena ireto. Raha ny vaovao nampahafantarana ny malagasy somaly dia hifampiresaka ny ministera rotonda izany hoe ny ministeran'ny finanse sy ny ministeran'ny arena kibontany amin'ny fivarotana an'ity volamena ity, izany hoe mbola mieritreritra ny varotra ny volamena kanefa sosokevitra maro no efa naroso na teto amin'ny radio antsiva aza ahafahantsika mampiasa ny volamena eo amin'ny fiantohana ny vola malagasy. Maro ny vaovao mandeha mikasika an'izao raharaha izao Michel Ralbera ary tsy voavoalohany akory no nandrenesana an'izany hoe volamena mandeha miondrana antsokosoko any ivelan'izany. Misy ny manome tarimarika efatra any amin'ny 30-50 mihoatra an'izany mihitsy kilao isan-taona ny volamena mivoaka antsokosoko eto Madagasikara. Nisy fotoana moa isika Michel Ralbera nitatitra teto fa manana olana tokoa ny ministry ny vola sy ny fitantanam-bolam-panjakana Gervais Rakotoamanana satria dia misy ny manenjika azy ao anatin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Ny antony araka ny vaovao moa izay efa mandeha mafy teny hoe misy ny fitsipika entitra apetraka ity ministra ity amin'ny fitantanana ny volam-panjakana ka misy ny tsy afaka miborioka firintsony eo amin'ny famoahana sy fanaovana tantely hafadrafikotra an'izany volam-panjakana izany. Magagatsika Michel Ralbera fa raha maheno andro hainao manjery manohana ny fitondrana rajaonary mampianina ankehitriny dia
betsaka mihitsy izy ireo no manankina an'ity ministry ny vola sy ny fitantanam-bolam-panjakana ity ary misy mihitsy ny finiavana analan'ny toerany an'izany ministra izany efa noresantsika teto amin'ny radio antsiva izany raha mandrany lojika tsotra indrindra izany sika Michel Ralbera amin'izao resaka volamena izay tratra teny amin'ny taramaky teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato tamin'ny ity herinandro ity dia tsy manankintsony ny gaboraraka ny ministry ny fitantanam-bolam-panjakana ka nanao ny faraheriny amin'ny fandravana ny tambazotra ny karazana mafia rehetra ao anatin'izao fitondrana izao izany mihitsy aza moa ny fantatra fa anenjehana an'ity ministra ity ka ny lojika izany izay averintsika fa lojika izay nomentsika Michel Ralbera dia tsy nanankintsony ny ministra Gervais Rakotomanana fa notratrary ny ambodiomby ny mpanondrana volamena ary dia iny tratra iny ary tsy ny fidy moa izany ny ministera na ity ministra ity fa dia notratrariny teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ary ny ministra Gervais Rakotomanana everintsika fa mahafantatra tsara izy no tena nanondrana sy aombadika izao fanondranana volamena antsokosoko any ivelany tratra teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izao izany hoe ao anatin'ny fanjakana io izany amin'izao fotoana izao Michel Ralbera dia karazana efa fifanenjehana sisa no atao anatin'ny fanjakana misy ny tena mahafantatra ny hoe miainga any resaka ataontsika hoe mafia sy ny osoka rehetra ao anatin'ny fanjakana misy ny mametraka balise na koa hoe balise ohatran'izay resantsika izay ao anatin'ilay fanaovana tantely afadrakotra ny raharaham-pirenena ka dia manatratra ny mpanondrana volamena tahaka ny ataon'ny ministra ny antsoin'ny ministra everintsika fa ny antsoiny raha toaka tsy mamoaka amin'ny fomba ofisialy izy ary ho fatapahoaka ny marina mikasika n'ity volamena efatra amby roapolo kilao ity na izany aza Michel Ralbera iverina fa zava-dehibe ny fihetsiky ny ministry ny vola sy ny fitantanam-bolam-panjakana ary tokony hotohizany izy raha teo no nitondra ny conférence de presse omaly ary teo anoloany ireo bolongana volamena fony izy zany omalina anao nitatitra tamin'ny mpanao gazety mametraka fanontaniana isika inona no toy ny sy hafarany ny fitondrana ankehitriny Michel Ralbera manoloananaizao toetra raha mitranga eto amin'ny firenentsika izao nandeha mialotoko ny ministra Gervais Rakotomanana tamin'ny fampafantarana tamin'ny firesahana amin'ny mpanao gazety zava-dehibe zany anika irery manana satria tsy afa miala intsony zany na iza voankasika aloha fa dia noresahana avy hatrany ilay izy raha mbola noresahana tany ambony latabatra mantsy ka nanaovana tatitra tany amin'ny tompona andraikitra farany ambony dia mbola mety ho azona fempenina ihany itony raharaha fanondranana antsokosoko ny volamena itony ny fanatratrarana volamena tahaka an'izao na ny vato sokoa nefa dia mampametra-panontaniana ny rehetra rehefa tratra izy ireny satria moa hita amin'ity indray mitoraka ity dia ny ladoany zany no nahatratra ilay volamena dia notazonony ministera ny fitantanam-bola aloha zany le geopelatanana fa matetika tokoa tonga any amin'ny mpitandro ny filaminana dia manjavona tanteraka tsy hitaintsony tahaka an'ilay vola 2 miliara tahaka an'ireo vato sarobidy sy ny volamena tratra dia tsisy maka intsony fa dia mipetraka any amin'ireto mpitandro ny filaminana ny fiafarany moa dia tsy hitaintsony amin'izao fotoana izao raha ny fandehany fisavana eny amin'ny seranam-piaramanidina no resahana dia misy moa ny andraikitry ny polisy misy ny andraikitry ny ladoany ary misy ny andraikitry ny gendarmerie-pirenena izany hoe ny andraikitry ny polisy ny ladoany dia ao anatin'ny trano izay makany amin'ny fiondranana eo zany no misava ny polisy misahana ny sisitany ary eo ihany koa no manao ny asany ny avy eo anivo ny ladoany rehefa tonga any amin'ny tarimaky indray dia anjara ny gendarmerie-pirenena tahaka ny drafitra any amin'ny firenena frantsay moa ny drafitra misy eto Madagasikara ka nivelany io toerana io zany hoe na aty amin'ny parkina na any amin'ny tarimaka dia anjarany gendarmerie-pirenena avokoa no miandraikitra ny fisavana tahaka izany ny vavatra manahirana anika irery manana na zavatra kely monja raha tratra ny man'olona tahaka ny taratasy ny sisa dia hita daholo zany satria mampiasa ny fitaovana azo lazaina fa raitra ireto eo anivo ny seranam-piaramanidina ireto na variana dia volamena laingo 70 kilao dia sy 700 grama dia lasa miboriko fotsiny izany hoe karazana passoara atao anatin'ity seranam-piaramanidina Ivato ity izany hoe tompon'antoka aloha izany aloha ny paf eto raha izay no jerena satria ny paf izany no tsy nahita
an'izy io na mety ho nahita satria tsy zavatra kely azo atao am-paosy akory izy io natao anaty satroka fa tena zava-dehibe tokoa ary isaika mandalo skanera avokoa ny entana rehetra ary na inona na inona na tavoahangy misy rano aza dia singanina ao anatin'ireny rehetra ireny ary esorona rehefa tonga amin'izany fotoanandro isavana izany ny nanahirana nefa teto anika rery manana sy navariana mampametra-panontaniana dia ny hoe tongatonga ho azy tafavoaka atao amin'ny trano fiondranana ve itony entana itony dia andeha any amin'ny tarimaka ary efa hiakatra any amin'ny fiaramanidina vao nenjehana dia inona ny taombadika izay misy mpiaro zany ao tany aloha tany koa dia misy olona tompona andraikitra efa tompona andraikitra izy tao amin'ny tetezamita teo anivo ny fiadidianan'ny repoblika ary rehefa mivoaka dia tsy fantatry ny lehibeny akory ilay olona dia mitondra volamena zay efa fantatra zany ary nanorenana orinasa lehibe amin'izao fotoana izao ny vokatra izany rehetrarehetra izany ary ny fatratrarana azy moa na voaroaka azy teo anivo ny fiadidianany repoblika tamin'izany fotoanandro izany ary dia nifindra indray aty amin'n'ity repoblika fahefatra ity dia ao indray zany dia mitoto ny fanondranana volamena tony ary zany anarany zany ihany no anisan'ny mbola voatonotonona sy miverimberina amin'izao fotoana izao amin'ny resaka fanondranana ity resaka volamena ity fa mbola misy ihany koa nefa ny olona tena azo lazaina fa mpamatsy vola ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao izay tena azo lazaina mbola voatonotonona ny anarany amin'ny fifehezana ny itony fadi-tseranana itony dia izy ihany koa mbola voatonotonona ao anatin'ireny anarana ireny sady any anivo ny fiadidianany repoblikana izy no manana an'ireo orinasa marobe eto amintsika ainao manjery ary izy ihany koa nefa dia mbola mitazona ny andraikitra lehibe eo amin'ny fifehezana ny ladoany dia everina fa izany rehetra izany tokony ivoahan'ny marina mandra-paroviana tokoa no mety afantarana n'izany marina izany tahaka ireo raha mafana rehetra mantsy anikerery manana nakasika olombony indrindra fa any anivo ny fiadidianany repoblika tao anatin'izao fiandohan'ny repoblika fahefatra izao tahaka ny kidina mpinina ny tranga tany Toamasina ny raharaha andramena ny volamena ondrana sy ny sisa dia saika very anjavony avokoa ireny rehetra ireny eto izany isika dia mieritreritra fa izao finiavana ataon'ny ministry ny fitantanam-bola mpanjakana malagasy izao dia andeha lavitra kokoa itony resaka itony ary efa fantapoko fantapirenena ary tokony ho fantatra satria tsy hoe tonga ho azy fotsiny teny amin'ny seranam-piaramanidina tahaka an'ilay sokatra akory ity resaka volamena ity fa fantatra mihitsy izany ny olona mitondra azy dia mora ny manadiady an'izany hoe iza tokoa naniraka ary anio olona izay nitondra ny ity volamena izay milaza fa tsy fantany ny andray azy izay andray azy moa tsy mampaninina antsika fa naniraka aloha hatreto izany ny tokony ho fantarina ary izay fanondrahana izay no tokony ahitana ny marina rehetra misy ifandraisany amin'ireo raharaha fanondranana andramena sy volamena tany aloha avokoa ve izao raharaha izao satria dia izany no anisan'ny ambetindresaka ifanakalozana ifamaliana any anatin'ny tambajotra serasera aloha amin'izao fotoana izao taoriana ny fatratrarana anyreto volamena ireto raha miresaka moantsika hoe 5,000,000,000 FMG dia vola be tokoa izany Michel Ralbert tokony honentina teto amin'ny firenentsika izany amana ndreo olana marobe samihafa mitranga tahaka ny hoe delestage na ny fatapahany herinaratra ny fanohanana ny tantsaha amin'ny resaka vokatra ny zezika etsetretsetra maro no ilana vola kanefa voatery misambotra vola any ivelany ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao kanefa raha ny vidina volamena zany raha ny ambolana na isataona azay mivoaka eto amin'ny firenentsika dia afana tokoa manafitra an'izao firenena izao miresaka ny ezaka nataon'ity ministra ity moa isika Michel Ralbert atao anatin'ny fotoana fo izany tokony hivoaka ny tena marina momba ny fanondranana an'izao volamena antsokosoko izao raha tanyity moa ka tsy tanteraka izany ny hevitry ny be sy ny maro angamba dia ny hoe mametra-pialana koa ny ministry ny vola sy ny fitantanam-bola mpanjakana raha tonga tsy tonga hatramin'ny farany izao ezaka izay ataony amin'ny fanatrarana zany andreo fanetry be ny firenena ankehitriny zay ny mikasika aniny fa hiditra amin'ny lafim-baovao ara-politika isika Michel Ralbert manohy ny fitsidiana ifotony ataony zany ny antoko ADN tarihana andriamatoa Edgar Razafindrava tany amin'ny kommune analavory izy moa araka nambarantsika ny alarbi lasa teo efa narahantsika fa mavesatra ho an'ny mponina ary mavesatra tokoa ny resaka fananan-tany sy ny olana eo amin'ny fitrandrana ny
arena any antoerana ankoatriny olana eo amin'ny famokarana satria dia mora dia mora ny ividianana ny vokatra ny tantsa amin'ny ny faritriny amin'izao fotoana izao tahaka ny vokatra voatabia ohatra ny resaka manontolo mikasika an'izany ahiany ny olany ary ny fahasairana ny mponina rehefa tafaresaka mivantana tamin'ny ADN tao amin'ny fokontany Marosoko kommune Analavory dia nisy ny dian'ny tongotra namakivaky ny tanàna ny rana tamin'ny mponina ary tsy ny salasala moa izy ireo araka nambaratsia ny taraina ny fahasairanany dia mbola rehatrany ity olana eo amin'ny tany sy ny fitrandrana ity tsotra dia tsotra ny valiteny andriamatoa Edgara Zafindrava azo laminy izao raharaha zao araka ny nambarany ary miangava mafy izy ny andaminana azy miantso mihitsy ny mpitondra fanjakana hitondra fandaminana maika nyity resaka olana eo amin'ny fananantany sy ny fitrandrana ny arena kibon'ny tany ity nanolotra sosokevitra izy ny anaovana fakakevitra ny mponina isambaravarana mihitsy akana ny hevitry ny mponina ary indrindra ny andrafetana maika ny lalàna momba ny fitrandrana sy ny fananantany aveny ifotony mamitina an'izay resaka izay andriamatoa Edgara Zafindrava efa nandalo tao amin'ny fokontany Marosoko any amin'ny kommune Analavory ho arantsika tahaka izao olana lehibe mihitsy a manerana ny Madagasikara faritra rehetra zay nandalovako dia manana olana mihitsy tsy ny Marosoko rery a fa faritra maro manerana Madagasikara tsy ela kora zay nandalo tao a parafara ao anatin'ny kommune na Pasipotsy amin'ny distrika Mangoro dia velotaraina mihitsy lay mponina tao fa dia amina 700 ny hektara dia nisy namaritra dia lasandrareo mitovy mihitsy amin'izao manjoany Marosoko zao a lasan'ny hafa ny taniny dia sahiratsaina ilay vahoaka zay a nananjary namboly teo amin'ilay toerana sy ny sisa ka izy io a misy lalàna arak'izay nitantarainao azy teo ny namaritra azy ary ny fiheverako dia tamin'ny taona 1977 raha tsaroko tsara volana septambra ohatran'izao a no lazany ny filoha tetezamita tamin'izany fotoana raha tsy diso a dia andriamatoa general Gabriel Ramanantsoa nylaza mihitsy izy satria anisan'ny olana lehibe teto Madagasikara rehefa lasa ny mpanjana tany a dia sahirana ny fitondrana namaritra satria mbola nijanona teo ihany teo ambonin'ny tany a ireo mpanjana tany dia tamin'ny fotoana io izy nylaza ny zavatra nylazainao zay hoe ny tany rehetra ohatrany tony Marosoko tony tafiditra tao anatiny a zay teo ampelatanany mpanjana tany tamin'ny fotoanandrony a dia omena ny vahoaka eny fotony a ary zay vahoaka eny fotony kosa dia tokony amboly anabevoa anjary eo amin'ilay tany a izay nomena azy tamin'izany fotoana izany efa tamin'ny taona 1977 aty amin'ny taona 1940 tsika dia mbola miverina indray fa miovanarana fotsiny zany hoe miverina indray ilay olana amin'ilay fananantany marina sahiratsaina tsika vahoaka tena sahiratsaina mihitsy a ary ny tena manahirana ary dia hoe ny lalàna rehetra eto dia miresaka mihitsy a momba ny rarahany Somamanina rarahana Analavory fa tsy Somamanina sy Analavory rery fa eran'ny Madagasikara amin'izay resaka momba ny fitrandrahana dia mbola nometsika ny fanjakana sy ny fitondram-panjakana any amin'ny ministera sy ny premier ministre sy ny any amin'ny présidence ninona ny fanomezana n'ilay licence na autorisation ahafahana mitrandraka zay ny lalàna misy amin'izao fotoana izao ka sahiratsaina ilay vahoaka enahoana no mbola tazomina any amin'ny ministera sy ny primatura sy ny any amin'ny fitondram-panjakana ambony ihany ny fikarakarana fa nahoana tsy nampidinina ity fotony satria za de dia milaza amintsika eto Marosoko fa ny man lalàna aloha nanao ny lalàna dia natao an'ny fiarahamonina ary vahoaka no manao ny lalàna ny vahoaka zany a no
nandamina hoe mba hahasara ny fiarahamonina sy hahasoa ny fiarahamonina dia lalàna ohatran'izao a no mety amintsika. Ka io lalàna momba ny fananantany sy ny fitrandrahana io dia mila fahasahiana goavana mihitsy no andraisan'izay manana ny fahefana andray andraikitra momba an'izy io. Eto a eto Marosoka dia manao antsoavy mihitsy a, tena manao antsoavy mihitsy ho an'ny filoham-pirenena sy ny mpitondra amin'izao fotoana izao mba handray aingana ny andraikitra andaminana ny zoraraha zao, mba handray aingana ny andraikitra andaminana ny zoraraha amin'ny Marosoka, mba handray aingana ny andraikitra mba andaminana ny rarahana Analavory sy andray ny andraikitra aingana andaminana ny rarahana Somamanina. Oka tsy ho avela ohatran'izao a ny rarahambahoaka, tena malahelo mihitsy a. Za dia milaza anareo an'izany a, sahiratsaina ihany koa ny tenako. Efa mifiritsika zao efa amin'ny telo ariva sa amin'ny efatra ariva, mbola tsy nihinankanina miresaka aminareo vahoaka aty fotony noho ninona noho ny fitiavana sy ny alahelo hoe nahoana re no avela ohatran'izao ny rarahambahoaka. Ary zany rarahandrarahana fananantany zany lazaiko anao sy fokontany a andriamatompo ben'ny tanàna, tena zavatra tena zava-dehibe mihitsy amin'izay mety hoe isiny ny fampandrosoana sy isiny ny fampivoarana ao anatina firenena anakiray. Ka dia eto a andriamatosy fokontany a dia milaza natrehanareo rehetra zany a, ary vakio zay gazety tokony ho trandrahana zao ny teny tsoratianareo a mba afatra ho an'ny rehetra, dia ny hoe tokony ho trandrahana ara-drariny sy nihitsiny a ny arena misy ety amin'ny tanàna, misy eny amin'ny kommuna sy ny faritra vonenantsika, ary tsy misy afa-tsy anareo vahoaka ihany no mahatsapa tsisy olo-kafa. Ary tokony ho raisinareo vahoaka mba ho tompony andraikitra ianareo a, ary mba ho tompony marina andray an-tanana ny tany izay navelan'ny razambe antsika. Boky navoaka ny governemanta Ramanantsoa tany amin'ny taona 1977 no nakanany izany fehikevitra izany mikasika ny fanavaozana ny fananantany izay ny manome rariny ireo izay manajary ny tany ao anatin'ny 20 taona dia misitraka ny fananana ny tany. Izany andraikitra izany dia raisin'ny mpanao politika tsy natao andranitana fa famporosiana amany olana, tsy ny fifandirana no zava-dehibe na ny fifanandrianana, hoy Andriamatoa Edgar Razafindrava, fa mba hisiny ny fampivoarana ao anatin'ny fahatoniana, indrindra mikasika ny resaka fananantany. Fananantany izay ao anatin'ny gazety Zaraina Maimaimpoana, avoaka ny antoka sy dinan'ny nosy izay noentiny ny mpitaridalana ny ADN Edgar Razafindrava. Izay nakapoko ny mpitaridalana Edgar Razafindrava an'ny ADN tao anatin'ny fidinana ifotomo ny olana kapobeny misy eto Madagasikara amin'ny fananantany, izany hoe saika miompana amin'ireo olana misy eto amin'ny Madagasikara no navoakany tao anatin'izay zany mba hovahana aingana ny olana fa tsy tarazoka olana tokony efa novahana hatramin'ny ela mantsy ity olana ity, saingy tsy voava dia nandrainy andraiky ny mpitaridala ny ADN Edgar Razafindrava ny idina ifotony mihitsy mba hijery izany olana izany. Ireo arena ambanin'ny tany ho ihany ny mpitaridalana raha tsy trandrahana anio tsy hoe ho very akory fa mbola hijanona ho antsika ihany ireo arena ireo, saingy tokony apetraka aloha izany ny fitrandrahana ary atao ny famahanany olana ifotiny. Maninona moa izany ho izy raha miainga hatrany amin'ny fokontany ny fakanany hevitra mipaka hatrany amin'ny kommuna, ary dia nanangainy ny fitondram-panjakana iray manontolo mihitsy andrainy andraikiny amahany izao olana izao. Tsy mipetraka fotsiny eo amin'ny filoham-pirenena ny famahanany olana fa na ny governemanta na ny lehibe ny faritra na ny any amin'ny kommuna sy ny sisa izay rehetra manana andraikitra tao anatin'ny firenena dia tokony hitsangana amah izao olana izao. Teny mpahendrena mantsy no napetrany amin'ny maharay aman-dreny azy fa tsy hoe raharaha akory andeha hifandroitana na ihany koa andeha hifanandrinana amina teny samihafa izany resaka izany, fa dia teny natao tokoa amahanana izany olana misy eto Madagasikara izany, indrindra mahakasika ny fananantany. Fa tsy afaka misitraka sy mivelona malalaka amin'ny tany intsony ny Malagasy tsy misy ny politika mazava mahana ny olana momba ny fananantany izay mahatonga ny olana izay miafara amin'ny famonoana tomin'ny nitranga tany Somamanina izay tian'ny vahoaka ihany, fa ady raisan'ny vahoaka Malagasy mihitsy tokoa ny fanazavana. Amin'ny entin'Andriamatoa
nentin'i Ramatoa Rabearsoa filoha nasionaly ny antoko PLD teo amin'ny fandraisam-peo ny Ando Andrianaly. Izany teny tamin'ny farany hoe ny manjoan'ny Soamamanina dia manjoan'ny Madagasikara iray manontolo ary ny vahoakan'ny Soamamanina no atao hoe vahoaka malagasy iray manontolo. Izaho ny antso foana ny tsisiny ra ny antso ny isin'ny consensus na eo anivon'ny mpanohitra amin'ny lafiny telo dia nyresaka tany élection sy constitution. Izao tsika mamoy malagasy indray tsy ny zavatra tsy nety atao tamin'ny orinasa sinoa no tiana hotoizana fa ny ananan'la malagasy tany no tokony ho eritreretina ary zay zavatra zay misy fanapa-kevitra politika lehibe tsy maintsy tokony ho raisindra zany dia manao antso avy tsy resaka hoe maniry zavatra hafa ho aho manokana fa ny tany a hatramin'ny nanaovanay politika tamin'ny antoko taloha hatramina liberaly demokraty anay izao ary amin'ny malagasy ny tena dia fototra anankiray a tena maha-olom-pirenena ny olom-pirenena anankiray ka mila fandiniana lalina mihitsiny satria manana velara tany betsaka tsika manana renakibony tany betsaka tsika firenena misokatra Madagasikara afaka atao tsara ny mitrandraka ao anatin'ny fitiavana tanindraza zay zavatra izay no position anay aty amin'ny PLD ary fa izaho zany dia miteny hoe ok izay ny famono fa andaontsika tena eritreritra mihitsiny tsy no avy foezaka ihany fa ny tena hoe tiatsika ho atao mihitsiny ary zay zavatra izay aoka hoenona ny tsirairay ao anatiny. Fa ny vaovao hafa kosa dia tsy misy ny fanoerana mazava ny fanaovana kolikoly izay mbola mahazo vahana tanteraka eto Madagasikara, indrindra eo amin'ny sampandraharam-panjakana izay mitantana ny larana voalohany azy atreto. Andraikitry ny rehetra ny ady amin'ny kolikoly nisy ny atrikasa izay hijerena ny paikady hiadiana amin'izany resaka kolikoly izany. Ramatoa Fararamarisona, mpandrindra ny tetikasa aika, anisan'ny tompony andraikitra tamin'ny hetika androany, manazava amin'ny fandraisam-peo ny Ando Andrianaly. Ny fitsarana sy ny sampandraharam-panjakana isan'isany aby anisan'izany a mbola miverina foana ireo zay tokony andraikitra ny fandriam-pahalemana dia ny zandary sy ny polisy a ny fahasalamana ny fanabiazana miverina foana fa arakaraka ilay faritra zany io dia voankinay hoe faritra ohatran'izao zao ny hita hoe aretina faritra ohatran'izao a bongolava zao ny aretina pikad iaraiasa amireo sampandraharam-panjakana voatondro ireo dia iaraiasa amin'ilay mpanjifa amin'ireo sampandraharam-panjakana ireo iaraka ijery miaraka hoe izao a no aretina ato a dia tokony manana sosikevitra ro rotota ro fiaraha-miasa miaraka amin'ny fanjakana foana zany a sampandraharam-panjakana fiaraha-miasa miaraka amin'ny mpanjifa ohatra hoe fitsarana isika justisiable tsirairay aby dia milaza izy hoe zao ny olana dia miaraka ravina ka izany a ivoaka koa amin'ireto atrikasa isan'isany reto hoe izay a no ampivondrona ro rotota ro hoe zao aby ny sosikevitra andany sy ny ankilany dia miaraka ro rotota ro a miaraka amin'ny fandray hoe eny ary tokony zao ny fanatsarana an'izy ity tokony zao sosikevitra matotra tolokevitra matotra fanatsarana an'izy ity dia izay avy eo a anara-maso ka tsy maintsy misy tatitra taonay foana momba ny hoe inona zany ny olana eo amin'nyivony ohatra hoe ny fahasalamana le tsy maintsy mandosara ambony be kokoa ka inona ny tokony atao amin'izany fantatritsika fa tokony hivoaka mazava misy tableau mazava amin'nylaza hoe zao ny sara tokony araisiny tokony isy zany anara-maso ny fiarahamonim-pirenena ena toerana hoe aiza ihany fahaizana frais amenany dokotera dia tena mpiarina tokoa ve izy io a anara-maso tokony anara-maso ny fiarahamonim-pirenena any toerana. Fa nilaza ny komandany zandarimariam-pirenena androany hitahorinany atrikasa sy ny karazana toromarika nomenan'ireo commandant de groupement sy ireo tompon'andraikitra mpitantana ny zandary any amin'ny isam-paritra rehetra any fa manana olana eo amin'ny lafiny ara-pitaovana ny zandarimariam-pirenena ka misedra olana ny asan'izy ireo andavanandro na amin'ny fitandrona ny filaminana amin'ny ankapobeny na ihany koa amin'ny resaka na amin'ny resaka fitandrona ny filaminana sy ny fametrahana ny fahandriam-pahalemana. Ny jeneraly Hiramiandro Soa Jean de Dieu no manazava teo amin'ny fandraisam-peo ny Ajatina Randrimisaina. Manana olana lehibe zany ny zandarimariam-pirenena rehefa natao a ny fandravonana ny anatin'ity lahadinika ty. Ny anisan'ny zavatra tena manahirana ato zany zao a dia ny fitaovana zany a fahafahana mivezivezy a dia tsy ampy toy ny fiara izany satria ny asan'ny zandarimeria ny ambany vohitra mazava ho azy zany fa fiara tsy mataho-dalana zany tokony alefa no tokony ho aty anatin'ny zandarimariam-pirenena. Eo ihany koa ny fitaovam-pifandraisana satria
tsy mbola eniky ny réseau angamba zany ny telefony mobile ny ato anatin'ny ty Madagasikara tsika nefa Madagasikara tsika ity kanefa moa zany ny unité na ny brigade na ny poste avancé ny gendarmerie pire dia mila patsana manera Madagasikara any ambany vohitra lavitra be any dia tsy misy le fifandraisana zany raha ny fifandraisana hoe amin'ny fitaovana ato anatin'ny gendarmerie pire dia tsy ampy lavitra mihitsy zany sady efa hatranainy daholo ihany koa eo ihany koa ny tsy fampiny ny fitaovam-pidiana zay dia efa lazainy eto aminareo eto moa saropady ihany koa moa ny ilaza hoe ahoana ny tsy ampy ny fitaovam-pidiana satria raha mihoatra ny olona zany ato anatin'ny gendarmerie pire miasa any an-tsehitra any dia tsy ampy ny fitaovam-pidiana maro moa zany ny vahaolana efa nolazaina tamin'andriamatoa ministra teo a ary ny raisiny daholo izy fa tsy azoko lazaina anareo eto satria saropady ilay izy a dia misy fomba efa noeritreretina hoe anampiana amin'izany zavatra rehetrehetra zany a zay zany a no anisany a olana ato anatin'ny gendarmerie pirenena nanazava ny komandy ny gendarmerie pirenena fa tsy nisy ny resaka fanondranana antsokosoko ny andramena na ny bois de rose tamin'ity taona ity ny fanondranana antsokosoko ny zanatsokatra no betsaka mitranga toy izao ny fanazavany tamin'ity taona ity zany araka ny efa tatitra renareo ihany tamin'ny sekretera mpanjakana zany dia tsy nisy ny fanondranana antsokosoko ny andramena tamin'ity taona ity dia amin'izao fotoana izao zany a dia sokatra maromaro anarivony zany no efa tratra ny gendarmerie pirenena zany na le tany Ambovombe zany a tany lay tratra tany Andranovory a na le tany Karafantsika le saika nisy nangalatra tao amin'ny tao Karafantsika dia nisy anakiroa zany zao voatratra teto Antananarivo tato ato a teo anivon'ny faripiadidiny ny gendarmerie pirenena eto Antananarivo zany rehetrarehetra izany moa zany dia santionany ihany fa maro be zany ny antony mahatonga an'izany zavatra any satria mba nisy ezaka ihany kosa ny nataon'ny gendarmerie pirenena nahatratrarina an'izany dia ohatra hoe ny fisian'ny unité spéciale antidahalo zany a ao ihany koa ny fiarahana miasa akaika amin'ny fokon'olona amin'ny alalan'ny fampiarana ny dina sy ny autodéfense villageoise na le kalony araka ny fahafantarantsika azy zany fa ny tontolo ny asa fanaovan-gazety dia ampatsahivana isika fa misy ny miara-manonja zany hiarahan'ireo radio tsy miankina manomboka amin'ny roaora tolakandro izao efa mampiomana anareo mpieno toizantsika amin'izay resaka asa fanaovan-gazety izay ihany fa amin'ny resaka photo journalisme na ny fanaovan-gazety amin'ny resaka sary androany no ny farana ny fampiratiana mivelatra nandritra ny ray volana teo eo natao ny Daniel Rakotseeno vonay ilay mpanao gazety Zokiolona i Danbe tetsy amin'ny centre germano malagasy Analakely noho ny fangatahan'ireo mpitsidika no antony nanemorana hatrany ny fotoana izay tokony ifaranany zany hoe no alavaina ny fotoana faharetan'ny fotoana nanaovana ny fampiratiana apetsaka ireo mpianatra ireo tanora no liana tamin'ny sary an-gazety tany amin'ny taona 1957 sy 1970 no mankaty no nisongadana tao amin'izany ary sary mbola miloko mainty sy fotsy tamin'izany fotoana izany sady mirakitra ny tantara pirenena ihany koa toy izao ny fomba fahitana fitantarany Daniel Rakotseeno ho an'ireo ny hevitra ireo mpitsidika nandritra izay fampiratiana izay dia ankoatran'izay ny fiainana andavanandro ny olona matsy zay ny nany tena nataokoa nandritry ny 75 taona tao anatin'ny tontolony atao hoe photojournalisme sy tao anatin'ny gazety a satria 1958 nanomboka raha tsy madiso tao amin'ny isekalini lesmi nataova 14 octobre 1958 ny fanarana de hoe république de Madagascara au sein de la communauté français tamin'izay fahitra ihany koa ny olona zao mahita ny sariny zimbo io zay io ny tena be diaibe ny tanora zimbo sy ihany ilaza petizan fa ihany ary tseo le hoe marasety hoe taizana azahoanao nyity sary ity ka marina fa zao andro alohany le ahafatin'ny zimbo sy le ahafatin'ny Ratsimandrapa no niakatra tany niakatra teny a ka ny teny misy ny gmp za sy latimera andeha hijeryny atao hoe bora kristian satria bresara tsy mety hivoaka tamin'ny fa satria efa nampitorin'ny olo kanjo hoe tsy navelany istipiera mapie bora kristian de nanja reo no azo sary to tonga de nahana atao nefa ny arivaniny ary ireo olondreo voadifotra de le ambojatofo
izany hoe ilay sariny Jimbo ilay nitifitra ny kolonely Ratsimandrava teny Ambolojatovo ambony ny ampitso ny daty nitifirana ny kolonely Ratsimandrava no azo ny danibe sary teny Antanimora misy ny fohibeny GMP Jimbo tamin'izay fotoana izay niaraka tamin'ny laza petizan mitaingina tambo izay no hita amin'ny sary tahiry fa I Daniel Rakotsieno tanibe ihany koa dia niaranaina tamin'ny niaranaina sy tafaradalana matetika tany ampitan-dranomasina indrindraindrindra tamin'ny Jean-Louis Ravelomanantsoa ilay atleta malagasy niatrika ny lalao olympika voalohany maty tany Paris ny faran'ny herinandro teo maty tany Frantsa ny fiatrehana ny lalao Olympique tany Mexico ny taona 2020 sy 7 arivo sy ireo fifaninanana iraisam-pirenena taorina amin'izay dia nanatrika izany ihany koa ny mpanao gazety ara-panjakana mpanao gazety ara-panatanjahantena tamin'izany fotoana izany Daniel Rakotsieno fa anisan'ireo atleta mpiatrika ny lalao olympika ihany koa Ranjivason Jean-Théodore izay mpanao politika efa zoky olona ihany amin'izao fotoana izao fanazavany Danbe izay ny izy talohany io dia izao nanomboka 1962 nisy ny hoe ASL Association Sportive du Lycée Galigny izy ambany Ranjivasona miaraka amin'ireo hoe Rabenja Alfred izany izy ny tena mpanao mpiaraka amin'ireo hoe 400 ary mpanao 100 metra teo Mahamasina satria izao isaka larobia ariva dia misy osuma teo Mahamasina izay nampatanjaka an'ireo zareo ary akoatran'izay izay nandeha 1965 tao Brazzaville zay keo anao zany zava-dehibe zany andeha matoa tokola generala maro lah tamin'izany lehibe ny delegation malagasy fa ny tsy nahazahoana medaidoro teo amin'ny 400 metra dia zao nanao adalàna le atao hoe mbola velona moa izy ho amin'izao fotoana hoe Ranjivasona Ranjivasona io mpanao 100 metra koa miaraka amin'ny anjandry raha izany io zany mihitsy mihitra amin'ilay hoe finale sisa dia mandray an'ilay témoin nianjery ilay témoin éliminé Madagasikara nefa tika voalohany tamin'izany tokony medaily re 400 metra izay ilay izy dia akoatran'izay niaraka tamin'izany io ako tany mitoerana iny nafahako nanao an'ilay sariny a mipetaka ao anaty gazety androany iny a ilay hoe izy tamin'iny efa nidekorena fa zao za mba tafaraka niaraka taminy a tany a Mexico zao zegny tsara ihany mba mpatsehivona kely an'ilay tily olona nandeha tanyleta Jean-Louis a eo amin'ny 100 metra dia 1500 metra sy 800 metra Jean Andrianizatovo ahafahany amin'ny fianarantsoa dia Rasafinarivo fitaniana bisikileta ary ny chef de délégation mbola vazaha tamin'izany atao hoe Alexandre satria ny président ny ministre tamin'izany atao hoe Ratsitoara Sipel ampatsahivana anareo zany ho an'ny mpieno kanefa ley izy a natanjaka moa ilay olona nanany fatao zay ny makasika iny fa ivelenantsika kely ny fanekevitra makasika ny somamanina nanameloka ny fampiasana ery natao tamin'ny mponina somamanina ny depute Rodaila Kotomanjato voafidy tao arivony mamo vahoaka tatsano manao ny fitakina ny tanindrazany fiarovana ny tanindrazany ka tsy tokony ampiasana ery tahaka izany hoy ity solombavam-bahoaka ity izy izay miantso ihany koa ireo izay rehetra manana tany manana toerana amin'izany faritra somamanina izany mba samy hijery akaiky izany avokoa satria an'ny malagasy rehetra izany faritra izany sy ny tombontsoa rehetra ao izy nefa dia nanamarika fa tsy misy tombontsoan'ny malagasy mihitsy amin'izao fitrandrahana ataony ny sinoa izao ary tsy misy ihany koa ny fampandrosoana ateraka ity fitrandrahana ity toy izao ny fanekevitra hoetiny depute Rodin Rakotomanjato tsisy fampandrosoana ataony sinoany inona fampandrosoana ataony ihany miaro ako rehefa nyteny a ny tena ny teny a satria zao isan'ny tany tany Paris tamin'y kap 20 raha aeroplanina ny teknisianna malagasy niaraka tamin'ny filoha Eratsiomampianina nikabary ny président tao Paris hiaro ny tontolo iainana tapabolana moa tandraka ny sinoa fampotehana ny tapi dia inona zany le tontolo iainana nany tradradradraina tany dia zao anao dia efa manongona indray dia hoe vomaly ndraiky ihany fa any analavory aloha fatatra la fanjakana izy hoe inona ndraiky inona ny tokony zavatra programme ho atao amin'ilay tsinoa reto dia renitanareo any anany any mitrandraka ry lasa ry zao analavory fa ny problema dia zao miangavy mihitsy a ary angatahana anaovana to lalàna mihitsy ty ato a ty resaka plaminier ty tikatra
satria ty zany efa tamin'ny taona azo fahabolany natao tanety lavy ty fa tsy fantatro tsony tsy efa nenjehny vahoaka tany ambato lampy ty tsy nahavokatra tany tanety lavy io de ty tanety lavy ty indray a mbola mivaritra tsy fantatro tony olonytony a nefa ny arabi saodita na any aninona misy azy fa nahazona autorisation zany hoe za zany a le tanety lava raha ohatra izy ka mipetraka any Etats-Unis any izy mivarotra na any Chine de any izy manao contrat fa ty ny taratasy fa za manana anty autorisation ty carte mine ty manao autorisation ty afa reto tany leto ana zany hoe raha midika zany de ny tany retrarehetra nyto Madagasikara ary nanengako ny député rehetra zany ao ambanin'ny tany rehefa kelikely ny tany rehetrarehetra ny zavatra ao ambanin'ny tany za zany anorona trano zao ataoko hoe io par exemple zany avolo io de ao anatin'ny karoandry zalahy io fa efa lasany io de tonga izy avany ady ny tribonaly fa anany any eo ambanin'ny tany de angonina orana azero ny tranonareo azero ny fasanareo de mitodika ny anay any rivomamy somamanina y mifasanyrazanareo zany hoanina hoaterina eny amin'ny simiterado zany razanao araka ny fanazavana ny hoetinyity député ity de maromaro ireo zay manana fasana sy manana tany ao anatin'izany faritra titavin'ny sinohitra andrahana izany na ny mpitondra amin'izao fotoana na ireo olona ambony heto amin'ny tany sy ny firenena toy zao ny fanampin'ny resaka nataony valiny de tsotra fotsy efa za efa miteny foana teny ny fanjakana mifanaraka mihitsy zay mbany ministry ny tato zany tsy tany amin'ny boraoany mbola tany amin'ny boraoany keo ary a fa rehefa tonga ao izy any le tompony andraikitra fa mody le dirikaba no zesta be amin'la toerana fa le olona tompony andraikitra na dg na ninona moto fanina ny hitako tamin'ny tele de zay fantatro reny manao akalana hoe na osisy sinoana tsy neninay de hoe asoly alo aloha sinoa zay maty tao maty tsy atao hoe zay le izy satria efa vonona izy de tianao avy aripaka gasy raha olona nanao fotana mpangalatromby namaky trano nandeha ny fahitako ale zany hoe tsy tokony isy an'izany tao mafampiraras amin'ny zanaky ny tanàna fa tsy isy an'izany herisetra zany fa nyany herisetra reny ny vokany a tanety may a mba tsy nisy trano may ary tsy fantatro tifotra bala rely reny nyvoaka tamin'ny tenda nasio reny de reny ve diety amiko reny malizy hoe maninona nyvonoana le tantsaha fa no tongavan'ny emorek sy ny usi indray ny maraina teo de tsy anosy vavaka trangana afakana tany izay manatompo de tsy amin'izany toerana izany ny taraina araka izany ireo tompony trano satria tamin'ny volana novambra taona 5/12 no efa nandeha ny olana ary noentina teny anivon'ny fitsarana mbola tsy nisy ny didiny voaka mbola tsy nisy ny fanapaha-kevitry ny fitsarana kanefa dia tonga indray ny milaza ho tompony tany ka manala ireo mponina ny zava-nahagaga nefa hoy ireto tompon'ny tany sy mipetraka ao amin'ny trano dia milaza ireto teratany vahiny sy ny vaditany ireto fa amidinareo ve ny tany fanontaniana apetraka amin'ireo tompony izany tany izany izany kanefa ny raharaha dia mbola eny amin'ny fitsarana tsy mbola nisy vokany sy didy amin'izao fotoana izao arantsika toy izao ny antso telefona nataon'ny tompontany teto amin'ny radio Antsifa de misy emoreky tonga ao amin'ny taninay a miaraka ny vady tany nefa itanynay ty hanananay taratasy mazavatsara ary efa nasiovanay taratasy zareo a de tsy mety amaty sady tsy mety mandray nefa itotika fa tany efa misy litiga efa endrasana didy de mbola tsy manaiky ry zareo fa hoe tsy maintsy anaina ny tany de misy emoreky a amin'izao fotoany zao a eo amin'ny tanànanay miaraka ny vady tany anakefaka zareo de mety izy anasiovana taratasy mazavatsara ma taratasinay mazavatsara de asioana tsy mety amaky fa ny azy any ny fatany hoe tsy maintsy miala amin'le tany zay ka zay tompoko mba nanaovanay an'izao fa fitaraina an'izao tena mampalely de mampalahely nefa ny taratasy mazavatsara lasany vahiny mandraty tsisy fampafantarana miloa ve nataon'izy ireo anareo tsy misy tsy misy fampafantarana lisa tonga de manao be midina fotsiny zareo tsy mba misy fampandenesana fa tonga de manao be midina ny trano efa le anorafainy tamin'iny de mbola misy ambitrano a de mbola fetia anorafainy le ambitrano tsy voaravany tamin'ny andro le 30 novambra nandro tany ito tamin'ny 30 novambra 2016 le nanaovany an'le voalohany iny de efa le nisy migaga taminay de afaka mazavatsara ty afaka mazavatsara zay de zao ndray fonverina talavela ny efa miandro didy ny taninay to eo amin'izao fotoana zao zao ny teny le rangaka samidy de fa inona io zavatra hitiavanareo an'le izy nefa ry zareo tonga de manao potonderina mitondra emoreko milaza ny fanenina hoe amidinareo ary de zany le tany tonga de manindy aloka be fotsiny manao tsindry azonena
Rani nambara ni tuponitani atani dia refa ni lavunzi tena nivani fuktani zireo dia fomaraina dia fatsitao itzun amni tuera na fipetani ni lepe ni fuktani siaraka ni faptamba vau vorai atani atimaneki yale tia amni tena ya peoriki kusiru pufatia mantitina ni laka ni peorikia na demisia za nifani suga na tonio nivani komin laza ni pufatia fa aratalani zireo sati nandu eta Dieni eta reta zentakina tamizireo tsifantatra ihany koa ny toerana amin-drano reto mpivarotra reto kanefa nandritra ny valotaona ireo mpivarotra ireo niasa teo amin'izany toerana izany maraina teo dia nisy ny karazana sitina nitanterahana reto mpivarotra retsy ireto teo beoritrika toy izao ny fanazavana hoe teny mpivarotra teo amin'ny fandraisam-peo ny ajadiana randray amin'izany izay tompoko ny mahatonga anay mihetsika dia ohatrany tsekena ilay teniny tao amin'ny premier adjoint hoe etsy maintsy esorona eto amin'ny lakany beoritrika nefa ve zay hoe tompoko mba ho ay zay raha hialy eto andesanatra ve hiverineria ampitana ery indray nefa ny eny rehefa tsy hita zay anaovana azy tompoko tamin'ny latsina eny eny nandeha niditra tany amin'ny tany dia izay ny valiteniny dia izay nefa ny mbola tsy nanany atretra hoe anao so zavatra ho afa miandry anazy hoe mbola hiantso anay izy nefany tsy miantso anay mihitsy izy tompo dia tsy maintsy manao fanapaha-kevitra ohatra zao hoe ve rehefa ohatra sanatrika tena tsy vitan'izany mandamany tanàna Antananarivo dia izay mahatonga any metsika ohatra hoe mba mangataka anazy metra-pelana efa valotaona ny varotana teto ny tena marina valotaona izany tsianekena an'ilay fialana hoe satria izay zany tsy fantatra anay marina hoe aizany tena toerana ametrana anay fa raha fantatra izay hoe aizany la toerana ametrana anay ka mety aminay la toerana ametrana anay dia mialo zay tsisy satria ohatrany resaka didijadina fotsiny ity fa tsy hoe misy fampiresana fa resaka didijadina fotsiny zany zay ohatra atao aminay zany tena marina fa antaratasy fotsiny tonga taminay dia hoe mialo zay Maimaimpoana kosa ny fandraisana anjara amin'ny fanaovana ny visa loteria izay karakarain'ny masovo amerikana misokatra eto Madagasikara izany fanaovana izany loteria ahafahana mifindramonina any Etazonia izany maro nefa ireo fepetra tokony arahana raha toa ka andray anjara amin'izany ny fanazavana hoe ny tompony raikitra Ramatoa Bakorakotomanany irainy fandraisam-peo ny katiara andriarinirina tonga indray zany a ny fotoana ny taona isokafany visa loteria ny ambasady amerikana izany hoe raha ny tena marina dia ny Etats-Unis ny gouvernement any Etats-Unis zany a dia manokatra ho an'ireo firenena izay afaka manao an'izany izy io zany a dia ahafahana mifindramonina any Etats-Unis izay le hoe visa loteria visa ahafahana mifindramonina any Etats-Unis dia amin'ny alalan'ny site online zany nanaovana ny fifidianana dia manomboka ny 4 oktobra zao no misokatra ny fisoratana anarana ka hatramin'ny 17 novambra ny taona 2016 marina zany fa raha androany raha amin'izao amin'ity anety ianao no mandray anjara dia amin'ny 2018 ianao a no tokony ho tafiditra any Etats-Unis izany hoe manana roa taona zany a ny ianao izay nahazo no tafafindramonina any Etats-Unis izy ity zany dia visa ahafahan'ny olona mifindramonina any Etats-Unis fa marihana fa tsy misy vola ny fandraisana anjara fa kosa ianao ihany miantoka ny tenanao a hifindramonina any Etats-Unis ny fepetra takiana ahafahana mandray anjara amin'izy ity dia tsotra 8 taona no miakatra ary manana bakalorea izay ihany no fepetra dia mahazo mandray anjara amin'la visa loteria ilany koa ny antsika manankatoana ny vaovao tamin'ity atoandro ity akasitrahana tompo lasy tompo vavy nanaraka izany hatramin'ny faradia